Faly miaraba anao ny tokantrano manaraka ny meteotsika ny amboanazy ny sary izay mizana-bolona avy hatrany misy an'ity rahona hitantsika atao amin'ny tapany avaratry ny nosy efa mitoetra treo izy tamin'ny omaly nitondra orana tamin'iny tapany avaratry ny nosy igny mbola saika ahitana taratra ny fikotana toetrandro hatrany zany ny tapany avaratry zay vokatry ny io ho an'ny androny rapitsy hitantsika rehefa avy moa tena mombamomba izay fa ny any amin'ny tapany atsimo kosa no fisian'ilay rinorahona ao atsimon'ny Madagasikara dia mbola somary maina ny andro zany ny ankapobeny ho an'ny afovoantany ny tena atsimo mety misy any tanidraona mandalo indraindray ny maripana ihany koa dia misy fiakarana velo ny maripana raha ny tapany atsimo nosy iny ho an'ny rapitso ny ambiny kosa tsy dia misy fiovana firy misongadina aloha zany any amin'ny farany herinandro any mety efa tafiakatra ny 20 indray ho an'ny afovoantany ny maripana ambony indrindra hita rehefa avy eo ny tena mombamomba izay fa ny toetrandrontsika ho an'ny rapitso toy izao ny tapany avaratra atsinanan'ny Madagasikara ny maraina dia somary mandraondraona hatrany no ny tapany avaratra iny mety misy ny tanidraona amin'ny faritra Zavasy Analanjorofo ary ny any amin'ny amorontsiraky Sofia any mety mahazo an'izay ihany koa zany vao maraina be ny telony atsimo Madagasikara dia mbola mijanona mandraondraona toa izay koa ny any amin'ny faritra Melaky ny ambiny dia ny masoandro no manjaka raha ny apisy tolakandro dia mbola somary mandraona mety arahina tanidraona hatrany aloha zany ny tapany avaratry Madagasikara ray mandolo ny faritra Sofia dia na ny any amin'ny faritra Zavasy Analanjorofo ny any amin'ny amorontsiraka atsinanany nosy kosa sy ny atany Melaka dia mandraona ny andro mety misy tanidraona ihany koa ny alina any amin'ny faritra Melaka zay ny ambiny dia ifandobiasan'ny rahona sy ny masoandro raha ny maripana ho vinavina amin'izay soma izay na ny rapitso dia eo amin'ny 13 ka hatramin'ny 20 eo any afovoantany zany amin'ny faritra Vakinankaratra iny zany mbola mijanona ho 20 degré celsius hatrany no ny maripana ho vinavina ny any amin'ny amorontsiraka atsinanana kosa dia 19 ka hatramin'ny 20 degré celsius ny tapany atsimon'ny Madagasikara moa zany tafiakatra 20 degré celsius raha ny maripana ho vinavina ary ny mafana indrindra nefa dia mitoetra hatrany any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Madagasikara zay satria dia tafiakatra hatrany amin'ny 4 degré celsius ny maripana amin'izay tapany avaratra ndrefana izay hatrany ho an'ny andron'ny sabotsy mety mbola misy hatrany ny orana malefaka amin'ny morontsiraka Zavasy Analanjorofo mandraondraona ny andro any faritry Sofia ary ny atany Melaka ny tolakandro dia misy rahona mitsitotoko hatrany ny ilany atsinanany afovoantany ihany koa dia somary mandraondraona satria dia mety mitsioka kely indray ny avaratra azy amin'ny tapakandro ny hariva amin'izay andron'ny sabotsy izay ny ambiny dia ny masoandro no manjaka raha ny maripana ho vinavina amin'izay andron'ny sabotsy izay dia eo amin'ny 4 degré celsius eo ho an'ny afovoantany zany hoe misy fiakarana zay ho an'ny Analamanga sy Mahatsiatra ambony iny ny morontsiraka atsinanana kosa 17 ka hatramin'ny 20 ary raha makany andrefana dia 30 ka hatramin'ny 4 degré celsius ny maripana ho vinavina amin'izay andron'ny sabotsy izay hamaranantsika azy ny andron'ny alahady mety misy ny zavana ho an'ny afovoantany amin'izay alahady izay ny ambiny kosa dia ny masoandro aloha zany no manjaka saika maina zany ny faritra maro manerana ny nosy amin'izay andron'ny alahady izay hatrany raha ny maripana ho vinavina dia eo amin'ny 20 degré celsius eo an'ny afovoantany ary ny morontsiraka kosa dia mbola tsy dia misy fiovana firy 17 sy 20 degré celsius ary ny any amin'ny ilany andrefana 2 ka hatramin'ny 30 degré celsius ny maripana ho vinavina amin'izay alahady izay hatrany izay ny meteotsika tamin'ny tian'io tia raha pitsindray fotoana manaraka velomana